Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nanomboka androany ny fampelezan-kevitra fifidianana solombavambahoaka. Andraisana fipetra ireo kandida solombavambahoaka tsy manara-dalàna mandritra izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao hoy ny CENI. Tompona andraikitra amin'ny fampitehan'ny lalana eto Madagasikara mpamaty solika araka nambara ministry ny fanajariana ny tany, ny toeram-pinenana sy ny asa vaventy. Mitentina hatrany amin'ny 700 miliara ariary ny RER na ny redevance d'entretien routière tsy voalohan'izy ireo. Tsy mitombona ihany koa raha ny fanazavana ny filazana fa tsy mahazo tombony mpamaty solika eto amintsika. Tonga any amin'ny renivohitry ny faritry Melaka tamin'ny alahady teo ny anjara vary mora avy amin'ny fitondra fanjakana. Vary milanja 100 taonina no anjaran'ny distrikan'ny Maintirano izay ho tsinjaraina ao anatin'ny commune 17. Zandary miisa 520 no namoahana ordre de poursuite ankehitriny araka nambarany teo anivon'ny zandarmeriam-pirenena androany. Misy amin'izy ireo no voaroroy amin'ny resaka fankanakeriny, isan'izany raha fankanakeriny tany Maheva-tanàna. Maresaka iresa-pirenena taorinan'ny erisetritra mahatsiravana ny seho tany Gaza, menjandroa ny tady eo amin'ny Israely sy Palestina ankehitriny. Tafekatra 9 ireo namonaina vokatry ny fifandonana. Nandidin'ireo avetrany. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy miaraba manokana ihany koa raha any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Gold-TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Nanombotsika ny vaovao dia andraisana fepetra entitra ireo kandida solombavambahoaka tsy manara-dalàna mandritra izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao hoy teo anivon'ny CENI fandoavana sazy arabola mety afara hatramin'ny fanafoanana ny vokatra no mety azo. Io na saina. Andro voalohany fampelezan-kevitra misy amin'ireo kandida solombavambahoaka no tsy manaja ny fitsipika sy ny lalàna amin'ny fehizany hoy ny filoha lefitra ny Vaomera mahaleo tena misana ny fifidianana tamin'ity androany ity teny amin'ny CENI nan'izany. Isany amin'izany ny tsy fanajana ireo toerana natokana ametahana ireo petadrindrina. Ny lalàna dia mazava, le petadrindrina tsy ara-dalàna. Efa nambarantsika teo fa tsy azo atao no mametraka petadrindrina amin'ny toeram-panjakana rehetra, na ny fefy na ny rindrina. Sy amin'ny toerana izay tsy efa tsy natokana ho an'izany. Ka raha mahavoaray fitaraina na avy amin'ny tompo-trano ny CENI dia ny lalana arahana dia tsotra. Manome fampitandremana ny kandida na ny mpanohana azy zay ary adiny enina aorian'izay fampitandremana izay, adiny enina aorian'izay fampitandremana izay raha mbola tsy miala ireo petadrindrina ireo dia ny CENI no manaisotra an'izay petadrindrina izay ary dia manome sazy arabola araka izay heveran'ny CENI azy an'ilay kandida. Ary raha tsy manefa an'izay sazy arabola izay izy dia mivadika fitsarana deloka ny raharaha. Milaza amin'ny kandida rehetra zany izay manomboka androany fa ho ampiarina ary ho atao izay fepetra voalaza ny lalàna izay. Ny atsasa-manilan'ireo kandida solombavambahoaka ihany koa no mbola tsy nahafeno ny fepetra takin'ny lalàna raha ny fanazavana hatrany toy ny fanendrena ny trésorier de campagne. Ity farany izay natao indrindra isiny ny mangarahara amin'ny lalam-bola sy ny fampiasam-bola n'ireo kandida. So dia mba io zavatra io no hanimba ny fandresena raha tahinika tonga tokoa ny fandresena amin'ny fifidianana. Satria ny lalàna dia mazava ary misy fotoana mihitsy eo voalaza lalàna fa raha voavantan'ny eken'ny CENI ny filatsahako fidiana dia tokony efa manoratra taratasy makaty amin'ny CENI manendry ny mpitahiry vola ny fampelezan-kevitra. Noho izany tsy tompona andraikitra ny CENI raha sanatrika misy ny fanapahan-kevitra raisy ny fitsaranavy momba ny lampanorenana ho fanasaziana izay
tsy nahavita an'izay voalazan'ny lalàna izay. Raha tsy ahivina miisa 7 ireo kandida rehetra manerana ny Anosy ary 7 sy 3 sy 3 tapitrisy ny isan'ireo mpifidy raha 8 sy 3 sy 5 sy 2 alina ireo mpifidianana amin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ho tanterana ny alatsinainy fa 17 ny volana May 2010 sy 2 ity eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Fa samy nanana ny fomba nentiny nanomboana ny fampielezan-kevitra ireo kandida solombavam-bahoaka toy ny tao amin'ny distrikany Tsimondrano sy tao Ambohidratrimo. Fanadidina. Fitompivavahana iraisam-pinoana nitondranam-bavaka ny firenena sy ny vahoaka fametrahany eo am-pilatanan'ilay mpahary ity fotoana ny fampielezan-kevitra izay aritra 20 andro ity no nentin'ireo kandida solombavam-bahoaka nanomboana ny andro voalohany fampielezan-kevitra. Teto amin'ny FJKM Mamalaza Gilead no nanatanterahany Ratsivahiny Andry kandida solombavam-bahoaka laharana fa 7 ao amin'ny distrikana Tsimondrano sy ny prailista aminy ary ireo mpanohana azy tamin'ity androany ity. Ny kandida Ratsivahiny miaraka amin'ny lista miaraka aminy izay ao anatin'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina laharana fa 7 dia ny safidy manokana ny hanomboka ny fampielezan-kevitra amin'ny fametrahana an'izany eo anatrehon'Andriamanitra. Fa zay dia miresaka amin'ny fidy mila tena mahay mijery tsika manomboka izao mila manova ny fanaovana politika eto Madagasikara indrindra fa Tsimondrano satria ny fanovana zany dia mila faharetana zany mila asa zany aza misaraka amin'ny kandida isika rehetra miaraka amin'ny Rajoelina Andry Ratsivahiny sy ny lista laharana fa 7. Ho an'ny kandida solombavam-bahoaka laharana fa 3 Rakoto Arsojony sy ireo prailista aminy ao amin'ny distrikana Ambohidratrimo teto amin'ny Aomandry Anosiala no nanatanterana ny vavaka iraisam-pinoana. Andriamanitra ny tompon'ny zavatra rehetra ka tsisy lavrary izay kasaitsika ho atao raha tsy eo ny fitahiny izay no nahatonga anay miaraka amin'ireto ekipa mpanotrona ny vavaka nangatatsodrano ny amin'izany fampielezan-kevitra izany. Lahara-pahamehana ho an'ny kandida nisy ny projet izay napetraky ny filoham-pirenena. Mazava loatra fa tsy maintsy mila tolo-tanana ny filoham-pirenena anatanterahana an'ireo tetikasa rehetrarehetra nampanantenain'ny vahoaka. Tonga amin'izay le propaganda mahazo mitenitsika hoe fidio dia misantatra sady hoe fidio Jonia numéro 3. Itoy amin'ny fidinana ifotony ampafantarana ireo laharam-pahamehana ho ataon'ny kandida raha izy ireo no finidin'ny vahoaka hitondra ny teniny eny anivon'ny antenimieram-pirenena ny fandaharam-potoana ny reto kandida solombavam-bahoaka ireto. Manodidina izay fifidianana izay hatrany dia nampatsahy amin'ireo mpisehatra rehetra amin'ny tsy tokony hanontohana ny fahafahan'ny hafa indrindra ny filaminam-bahoaka ny teo anivon'ny polisy-pirenena. Fizora Faly. Tsy voatery hitovy hevitra avokoa ny rehetra ao anatin'ny fanatanterahana ny fampielezan-kevitra amin'izao vanim-potoam-pifidianana izao izay mety hisiny ny fifandonana sy ny fanelingelenana samihafa eny anivon'ny fiarahamonina. Manoloan'izany, nampatsiahany tokony hanajana ny lalàna sy ny fandriampahalemana ny teo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka nandritra ny resaka fohy ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety. Dia manentana ireo kandida, ireo mpiara-miasa aminy ary ny mpanohana rehetra mba hiaritra izany fifanana masina izany amin'ny filaminana tanteraka anatin'ny fanajana ny lalàna, ny fanajana ny fahafahan'ny hafa mpiara-belona amintsika. Aoka ny hevitra no hiady satria mitohy manaraka izany ny asa fivelomana andavanandro ataon'ny vahoaka tsy mandady arona. Manantena anareo kandida izahay amin'ny lamina petrakareo hiantohana ny filaminana amin'ireo hetsika maro ho tanteranareo mialoha mandritra ary eo amin'ny fifidianana. Izahay koa dia mametoky ny olom-pirenena rehetra amin'ny andraikitra sy ireo fepetra efa raisinay hiantohana ny fandriampahalemana sy hitandroana ny filaminana mba halavorary izany fifidianana solombavam-bahoaka izany. Ho an'ny eto an-drenivohitra ireo komisaria isaky ny boriboritany no isahana ny fitandrona ny filaminana mandritra ny vanim-potoam-pifidianana manomboka amin'izao fiandohan'ny fampielezan-kevitra izao. Ankoatra izay, amafisina ho ny minisitra tompon'andraikitra ny fanajana ny fitsipika eo anivon'ny polisy-pirenena antony ny fisian'ny famonjana mpikambana eo anivon'ny polisy-pirenena tato ato.
Fa tompona ndraikitra amin'ny fahapotehan'ny lalana eto Madagasikara ny mpamaty solika araka ny nambaran'ny ministry ny fanajariana ny tany toeram-ponenana sy ny asa vaventy mitentina hatrany amin'ny 700 miliara ariary ny RER na ny redevance d'entretien routière tsy voalohan'izy ireo tsy mitombona ihany koa raha ny fanazavana ny filazana fa tsy mahazo tombony mpamaty solika eto Madagasikara miantarandriana. Noho ny tsy fandoavan'ny mpamaty solika ny RER na ny tamberim-bidy ho fanamboaran-dalana no antony lehibe mahatonga ny fampotehan'ny lalana sy ny tsy fahafahana manavao izany tanteraka araka ny nambaran'ny ministry ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy taorian'ny fanambarana navoaka ny GPM na ny groupement des pétroliers de Madagascar. Mitendana hatrany amin'ny 700 miliara ariary ny tamberim-bidy izay tsy voaloha raha ny fanazavana. Nanomboka tamin'ny 20 dia tokony 7 isan-jato ny amin'ny lasantsy viditsika ny etra aloha anaovana ny fanatsarana ny lalina na ny RER no vaina tampoka nefa izany avy eo tamin'ny 20 iny ihany fa dia tonga dia nitazomina ary no ferana 720 sy 200 ariary ny amin'ny lasantsy dia 720 ariary ny amin'ny gasoil. Raha kotitsika zany zao amintsika miteny zao efa tsy mifanaraka intsony amin'ilay 700 ary nandritran'izay 10 taona mahery zay zany dia tsy nampiarina mihitsy io 700 fa natao forfaitaire moa ny lazana azy ny volana aloha tamin'izany dia hitantsika amin'izany fa be da be zany ny vola tsy tafiditra eo amin'ny fanamboaran-dalana. Tena zavatra misy dia tamin'ny herintaona alohan'ny atongavana ity fitondrana ity dia nofafana ny fandoavana RER mahatratra 100 miliara d'ariary izay vola tokony hanamboarana ny famatsinana ny amatsina ny fanamboaran-dalana amin'ity taona ity. Ankoatran'izay dia mbola misy 40 miliara d'ariary ihany koa no lazaina fa tsy hoarotsaka le pétrolier fa ny jiramano tokony handoa azy aty amin'ny fond d'entretien routier. Zany hoe ny zava-misy zany androany dia ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny no asaina mandoa ny vola ampandehanana n'ireo pétrolier anankiefatra ireo ary dia manohana ary tena mampirisika ary miantso vahoaka malagasy mihitsy hanome tanana ny filohan'ny repoblika mba tsy hovaina amin'izay izany zavatra toe-javatra zany satria fa tsy rariny intsony. Tsy mitombina ihany koa ny filazana fa mahatsantoka ireo mpamaty solika araka ny fanadihadiana ny tontolo-sain'ny OMH na ny ofisy malgache des hydrocarbures. Mitentana 20 miliara ariary isam-bolana ny tombony azon'ireo mpamaty solika manoloana eo misy ny fepetra mikasika ny fandoavana ny RER. Ny amin'ity taona ity dia fa izay aloha zany ny zava-misy fa ny zahanay tao ministera nanomboka tamin'ity taona dia tsy manaiky intsony fa tsy maintsy arotsaka isam-bolana ny redevance fa tsy andrasana ohatran'izay hoe avela mambolana amatonany tsy mandrotsaka dia rehefa any amin'ny farany manao compte hafahafa eo dia hoe tsy alondra io zany satria anananay troso ianareo. Dia izay zany mangataka ary rehefa niteny an'ireo fa rehefa nisy nanomboka nandoa ihany ny sasany ny hoe tsy maintsy aloha isam-bolana amin'izay satria itsika rehefa mividy solika tsy mitroso fa tonga dia mandoa daholo eny amin'ny fivarotana vidy-solika eny ilainy ny manara-dalàna ary ny marge dia tokony ho transparente fa tsy tokony mangarahara ny tombom-barotra raisin'ny tsirairay avy. Raha te hifanaraka ry zareo solany zany fa tsy tokony hifanaraka ry zareo fanohatra ny tombotsoa ny vahoaka malagasy. Fandroany zany tsy hisy tanteraka mihitsy zany fa zavatra tanteraka ny engagement an'ireo pétrolier ireo zany no tiana ho fantatra hoe mba tanterany hatramin'ny farany ve ny engagement. Iompana tanteraka amin'ny tombontsoam-pirenena manoloana io ny fifampidiniana, ny fifampirarahana ary ny fepetra ho raisin'ny fitondram-panjakana. Ratsehivina araka ny valim-panadihadiana efa notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV mikasika ny fampitahana ny vidy-solika eto Madagasikara amin'ny firenena hafa aty Afrika tokony ary azo atao ny fampidinana ny vidy-solika eto Madagasikara.
fa azo atao ny fampidinana ny vidin-tsolika anambaran'ny filohan'ny repoblika ny famerenana midinika eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpandraraha ara-tsolika ny famerana ny tobo-barotra ny fanalalahana ny fifaninanana no isan'ny sosikevitra narosony crème Ivelchar. Azo atao ny fampidinana ny vidin-tsolika anambaran'ny filohan'ny repoblika nandritra ny taritra ny 100 andro ny tantanany firenena ny 29 april lasa teo. Ino ny votra nandritra ny fikonan-doha momba ny vidin-tsolika sy ny angovo, ny arahan'ny faribola ny mpandinika ny ary sy ny fiariana eto Madagasikara sy ny solitena mpanjakana. Teboka maro no ahafahana mana-tanteraka izany. Mba hampihenana ny saran'ny angovo dia azo ny jirama atao tsara ny manafatra solika amin'ny vantana avy any amin'ny firenena mpamatsy. Ahena ny etra na ny taxe sur les produits pétroliers sy ny redevance rehefa tsy hita taratra mivaingana ny tamberina ndraikitra avy amin'ny fitondram-panjakana. Mila jerena akaiky ny famerenana ny famerana azafady ny tombony alain'ny mpandraraha ara-tsolika. Mitaky ny fanjakana mba hanamboatra na hanolo ireo fototra-avitrasa efa hita fa tranainy sady jery akaiky ny fanafarana ny solika avy any amin'ny firenena mpamatsy mandra-pahatonga ny any amin'ny seranan-tsambo malagasy. Manainga ny fitondram-panjakana andamina ny disadisa eo amin'ny fizarana ny tsena amin'ireo mpanjifa goavana ary anery ny fanafoanana ny kolikoly avolenta. Manohana ny sosikevitry ny solitena mpanjakana sy ny faribola ny mpandinika ny ary sy ny fiariana eto Madagasikara ihany koa ny fikambana ny mpitatitra sy ny mpanjifa. Kiondalina lehibe ahafahana mametraka ny vidin-tsolika araka ny tokony ho izy zany, hoy ny fanazavana. Allô, ici les concurrences. Loi sur la concurrence tsy voaja tanteraka amin'izao fotoana izao. Misy natao entente illicite. Zay voafehin'ny lalàna. Azo enjehiny io. Fa mahina no mifanaraka ilay samy mpamaty solika mitovy tanteraka ny vidin'ilay vidin-tsolika. Mila hitovy any velona ny vidin-tsolika eto amintsika mahatonga ny vidim-piainana lafo dia lafo io. Loi sur la concurrence mila appliquena tsara mba tena hisy ny concurrence eto Madagasikara efa lazaina. Tsy ny jirama ihany, tsy ambaty vy ihany. Fa mety ny mpitatitra koa mety anao hoe aloha zay hanafatra solika. Raha ilainy fa mila lay disposition mila ny texte mazava. Ny fahatsapan'ny filohan'ny repoblika ny tsy fahatombanana momba ny vidin-tsolika taorian'ny auditina nympanaovany ny kabinetra iraisam-pirenena no tsy maintsy hirosoana amin'ny fitadiava mba haolana. Maro raha hiverenana ny fanararaotana nataony ny mpandraraha hoy ny solitena mpanjakana. Tonga dia système fotsiny zao hoe doublena fotsiny zao zay facture zay frety rehetrarehetra any. Doublé ny frety, doublé ny marge, doublé daholo. Fiantraikany ampiana amin'ny taxe sy ny rehetrarehetra dia misy vidiny io. Rehefa avy eo amin'izay dia hoe maka ny marge bénéficiaire. Ny marge bénéficiaire amin'io indray mitoraka io rehefa ndinida ny pirenena afrikanina mitovy leta amintsika any amin'ny $60 ny daholo ohatran'izay izy na 50. Ny zareo miakatra $160 re $120. Any zany le tsirariny. Isan'ny notsindrin'ny faribola ny mpandinika ny ary sy ny fiariana eto Madagasikara ihany koa ny kalitaon'ny vokatra amidy, ny tany tamberim-bidy ho an'ny fer, ny fahanteran'ny fototra-avitrasa fitaterana sy fitsinjarana solika, ny tsy fampihan'ny toerana fampitobiana solika sy ny maro hafa. Fa mitaky ny mangarahara sy ny fahaiza-mitantana eo amin'ny sehatry ny fitrandrana arena kibon-tany masivova vao ny États-Unis eto Madagasikara. Ino ny songadina nandritry ny fionana tamin'ny ministry ny arena kibon-tany tamin'ity androan'ity Ivelchar. Teboka roa lehibe no napetraka ny masivova vao any États-Unis eto Madagasikara hanatsarana ny sehatry ny fitrandrahana arena kibon-tany isy fiantraikany eo amin'ny lafiny fampandrosoana sy hisarihana ny mpandraraha vahiny. Tsara manao dingana mandrosondroso kokoa zany ny eo amin'izay resaka hoe fangararana sy tsara tantan'izay transparence bonne gouvernance moa zany ao anatin'ilay izy mba ahafahana maka ireo mpampiasa vola amerikana zany hampiasa vola eto Madagasikara ary tsy azo adino ihany koa izy fa ny mpandraraha amerikana zany dia mifandray amin'ireo orinasa efa mitrandraka eto anivon'ny arena kibon-tany eto anivon'ny Madagasikara zany dia mifampiresaka izy ireo ka dia heverina hoe mbola hiatsara ny sary zany sy ny endrika omen'i Madagasikara mahakasika an'izay. Tsy eo amin'ny sehatry ny fitrandrahana ihany tetika asa mpampandrosoana maro no azo tombony amin'ny fametrahana ny mangarahara sy ny fahaiza-mitantana hoy ny masovoan'ny États-Unis eto Madagasikara.
talk about the tombony maro dia maro na Madagasikara eo amin'ny sehatra ny fitrandrana ny renan'ny kibon-tany ny resaka ihany koa ny amin'ny mahazava-dehibe ny mangarara sy ny fahaizan-tantana araka nambara teo ary ny ahafahana misintona ny mpandrarava Amerikana ampiasa vola tsy eo amin'ny sehatra ihany fa ampiasa vola ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny tontolo iainana malagasy koa amin'ny lezaka lavitresaka. In the long term for Madagascar. Tontosa teny amin'ny ministera ny arena kibon-tany sy ny loharanon-karena stratejika ampandrian'omby ny fitsidihana ara-pomba ofisialy voalohany nataony masovoan'ny Etazonia eto Madagasikara, ministry ny arena kibon-tany sy ny loharanon-karena stratejika. Fa isan'ny tondro ahafahana mamaritra ny fampandrosoana ny firenena iray ny fivoarany toe-karena. Teboka ny maro no mbola mila dinihana raha ho an'ny Madagasikara manokana isan'izany ny fanohanana ireo orinasa amin'ny lafiny rehetra. Michel Arana Arjona. Raha nitatitra avy amin'ny banky foibeny Madagasikara tafiakatra 5.9 isanjato ny ari-karena fahobeny taona 2024 ny setry ny fambolena no nahitana fivoarana betsaka tamin'izany. Nahitana fivoarana ihany koa ny mikasika ny fiakarana ny vidim-pianina izay niena 4.2 isanjato ny taona 2024 raha toka 5.8 isanjato ny faran'ny taona 2024. Amin'ny ankapobeny raha ny fanazavana mizara teboka maromaro ny ahafahana mamaritra ny vahaolana maharitra entina mampiroborobo ny sehatry ny toe-karena. Ankoatra ny fampitobona ny ari-karena fahobe amin'ny alalan'ireo sehatra asa telo mazava sy ny fitazomana ny vidim-pianina tsy hiakatra, mila dinihana ihany koa ny mikasika ny sehatry ny fifandraisana ara-barotra, fifehezana ny ara-bola, ny sandam-bola sy ny fametrahana tanjona fohy sy lavitrezaka. Isan'izany ihany koa ny fanomezana tosika ireo orinasa malagasy. Tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny herinandron'ny Eoropa izay nanomboka androany 4 Mey, totosaina androany tetsy Anosy ny latabatra boribory ny resahana ny toe-karen'i Madagasikara. Latabatra boribory izay tafiditra ihany koa ao anatin'ny tetikasa vatsiny ny vondrana Eoropeanina vola, valo tapitrisa euro anatin'ny 5 taona nanomboka ny taona 2022 entina manampy ny sehatra tsy miankina eto Madagasikara. Saika nanatrika ity latabatra boribory nomena ny lohahevitra hoe pour un nouvel essor des entreprises malgasy ity, ireo mpisehatra eo anivon'ny toe-karena eto Madagasikara, ny tompona orinasa, ny syndika, ny mpandraraha, ny mpahay toe-karena sy ireo tompona ndraiky mpanjakana isan-tsokajiny. Fa miteraka fatiantoka ho an'ny tantsasy eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany ny fahanteran'ny fiara-dalamby izay mampitohy ny Fianarantsoa sy Manakara. Misedra olana tanteraka arak'izany ny tanànan'ny Manakara manoloana izany. Henri Florio. Tamin'ny taona 1970 nanomboka ny asan'ny lalamby FCE na ny Fianarantsoa Côte-Est izay mampitohy ny Fianarantsoa sy Manakara. Isan'ireo sehatra ahafahan'ny tantsapa hamokatra manamorona ny lalamby mamoaka ny vokatra ny fiaran-dalamby. Tsy maharaka ny filanimponana nefa ny fivezivezeny ny fiaran-dalamby mba ahafahana mamoaka ny vokatra ka miteraka fatiantoka ho an'ireo tantsapa hamokatra. Fanatsarana ny zotran-dalamby izany hoe mandeha amin'ny laony io lalamby mampitohy Manakara sy Fianarantsoa io fa everinay fa tokony mbola ampiakarina avovoka toy izay zany mihoatran'izay zany ny fizotrany mba ataontsika hoe inefatra isan-kerinandro fa ankehitriny manko dia indroa isan-kerinandro zany no mba andehanan'ny masinina aty aminay. Manoloana io miteraka fatiantoka sy fiantraikany eo amin'ny tontolon'ny fizahan-tany ihany koa ity olana amin'ny lafiny fitaterana ity. Taona 2024 mbola tsisy fanovana le izy ary efa miantra dia antra izy dia lasa misy fotoana mandeha, misy fotoana tsy mandeha, na mandeha dia tonga tara be. Dia ny vokatra teraka an'izay moa dia voalohany aloha dia reraka ireo mpizahatany satria efa tena misy adiny 7 adiny 8 anaty masina foana. Zay zao dia efa vokatra ray. Faharoa koa rehefa tonga eto izy dia tokony hijanona ohatrany hoe 2 alina 3 alina izy dia jara mizara alina ray ka zay zao tonga dia efa misy vokany koa amin'ireo mpandraraha ho an'ny hotely aloha dia efa misy manque à gagner zay ho an'ilay hotely mandray, ho an'ilay guide touristique izay maro dia maro misehatra zany resaka guide touristique zany mamelona fianakaviana maro be. Zay koa zao dia efa misy fiantraikany koa amin'ireny asan'ireny guide ireny satria lasa tsy manao an'ilay circuit intsony le touriste dia tonga dia verina dia lasa misy fiantraikany koa zay zavatra zay. Ilana fanatsarana araka izany ity seha-pitateran-dalamby izay mampitohy ny Fianarantsoa sy Manakara ity mba ahafahan'ireo tantsapa mamoaka ny vokatra. Eo ihany koa
entina mpiroborobona indray ny setry ny fizahantany any an-toerana. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny fahatongavan'ny Evarmora any amin'ny faritry Melaky. Eo ihany koa ny famoahana ordre de poursuite ho an'ny zandarmy isa 520. Rehefa avy eo ary. Je suis en poudre en un sachet, dans un riche en vitamine C. Bonjour, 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 mon patanzaka, j'aime souta samba samba cha. Bonjour, bonjour, Nariwe. Bonjour, bonjour, Marukaraz nagu amnas, Saraluta Zamian amnas. Je suis Kadiabe. Bonjour. Les meilleurs divertissements méritent la fibre by Telma. Accédez à tous vos contenus préférés en illimité avec la fibre by Telma à seulement 249 000 arrières par mois. Rendez-vous en Telma Shop. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchia. Sardine trésor. Met bermer comme salade. Mouf. Na hoe atao goûter nenkizy sakafo rehetrarehetra hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky sardine trésor qualiténazy tsara riche en oméga ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana sardine trésor amin'ilay tiako be. Veny eto amin'ny fampahalalam-baovao isika nanoisantsika ny vaovao dia tonga any amin'ny renivohitra faritry Melaky tamin'ny alahady lasa teo ny anjara Evarmora avy amin'ny fitondram-panjakana avary milanja 100 taonina no anjaran'ny distrikany Maintirano Kaiton Andresilavo. Ny alahady lasa teo no tonga teto amin'ny renivohitry ny faritry Melaky ny Evarmora avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ny distrikany Maintirano. Vary milanja 100 taonina miisa 2 gony no anjaran'ny distrikany Maintirano izay ho tsinjaraina amin'ny commune 7 mandrafitra azy. Tonga an-tsena izany teny amin'ny seranatsambo ireo solon-tena-panjakana any an-toerana. Fisaorana irapo-iratsaina ny filoham-pirenena izay tsy mivady be ny rano ka nanatanteraka ny fampanantenana ho an'ny fandefasana ny vary 100 taonina ho an'ny distrikany Maintirano mba hanalefahana ny vesatry ny vidim-piainana. Tafiditra ao anatin'ny tondro ny fampandrosoana tokoa izao zava-misy izao satria ny sakafo dia anisan'ny indicateur du développement humain izay anapirofona fa tsy mirofo ny fitondrana foibe amin'ny fanohanana ny vahoaka eo amin'ny vesatry ny fiainana. 530 taonina na 700 gony natokana ho an'ny commune Ambonivohitra Maintirano amin'ity vary mora ity. Ny alarobia ho avy izao no isitraka izany ny vahoaka any an-toerana ary toeram-pivarotana roa no ahitana azy. Isaky ny alarobia sy sabotsy araky ny fandaminana natao no izarana azy. Natoby ao amin'ny tranom-pokon'olona Maintirano avokoa ireo vary milanja 10 taonina ireo ary ao ireo commune 4 ambiny no maka ny anjarany. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia zandarmy isa 520 no namoahana ordre de poursuite ankehitriny araka nambarany teo anivon'ny zandarmy pirenena androany. Nisy amin'izy ireo ny voaroroy amin'ny resaka raharaha fakanan-keriny. Miantarandriana. Olona iray voaroroy amin'ny resaka fakanan-keriny tao Maheva tanàna no lavim-pitandron'ny filaminana ny herinandro lasa teo. Nisy ny efa fanomezana satria tena lohany io le atao hoe della io della na della kely dia efa nisy nivanarana izy dia fara ny fanjakana dia namine vola 20 tapitrisa ariary ho an'izay mamine vao ahafahana misambotra anazy.
izy moa zany efa mandeha any a ny anay zandary zay niraitsy kombakomba tamin'io efa mifanerasera tamin'io dia any amponza am'izao fotoana zao fa ity ray zany ty le zamany fola ty dia tratra nanao forcine zany izy itsoka na ny agressé moa fiteny azy na gendarme dia sakana roatra le maizina itsoka rehefa tsy tatso moa izy sakanina anazy dia voaterina ampiasa basa ny gendarme dia izy voatifitra milodimandry izy zany. Mitoy ihany koa ny fanadiovana ny eo anivon'ny zandarmarim-pirenena raha ny fanazavana. Hatreto zandarmista 520 no enjehana na namoahana ordre de poursuite ankehitriny araka nambaran'ny sekretera-mpanjakana miadidin'ny zandarmarim-pirenena. 7 amin'ireo enjehana no niraharaha fakana-keriny, firaisana tsy kombakomba amin'ireo jolahy ny anenjehana ny 12. Ankoatra izay misy ihany koa ireo voaroiroy amin'ny raharaha famarotana bala sy fanafiana. Nanamafy ny jeneraly Richard Ravalomanana androany fa ampiarina amin'ny rehetra ny lalàna. Efa raha hoe resaka kolokolo ny resahanareo, kolokolo amin'ny endriny mahitsy na mivelana, ny olona nampidirinay amponja ke nanaovana ordre de poursuite misy général ke. Misy général sur gendarmerie, misy général nitafika atao enquête amin'izao fotoana izao. Misy gendarme fantatray hatramin'izay niaraka nyrehary taminay fa alefa izy manambonina ahitra. Tsy misy an'izany mihitsy zany. Ny anay aza ataonay an'izany ny raharanay zanakay maika fa olona hafa matokisina fa tsisy tambiny zany izy. Manampy amin'ny fanatanterana ny asa ny fampitaovana tahaka ny fanomezana angidibina ataon'ny filohan'ny repoblika ho ity farany. Misy 7 ankilany ny mpakakerin'ny voasambotra nanomboka ny fiandohan'ny taona raha ny tatitra azo hatrany. Fatafiditra tanteraka ao anatin'ny fanatanterana ny vinan'ny filohan'ny repoblika amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ankehitriny. Androany orinasa iray nanolotra fitaovana ho an'ny zandarmerim-pirenena entina miady amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Ireo lalambe no voakasika ity fanomezana ity entina mametraka ny aire protégé na ny aire de repos sécurisé. Fitaovana toy ny panneau de signalisation sy ireo bande ampiasaina raha toa ka misy loza. Zay ny amin'iny fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany etsika fitiava-tanindrazana amin'ny alalan'ny fampiakarana ny sainam-pirenena tetikasa izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fa 7 taona niverenan'ny fahaleovantena sy ny joron'ny 10 Malagasy eto Andriatsylavo. Fanabeazana olo-pirenena vanona maneho ny fitiava-tanindrazana amin'ny alalan'ny fananganan-tsaina. Io ny lohaevitra noentina nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny etsika fitiava-tanindrazana amin'ny alalan'ny fampiakarana ny sainam-pirenena ny maraina teo teny amin'ny sekoly fanabeazana fototra Vohiboly. Famerenana indray ny asin'ny fitiava-tanindrazana amin'izao ankatoky ny fankalazana ny fa 7 taona niverenan'ny fahaleovantena sy ny joroan'ny 10 Malagasy izao. Tsikaritra tao anatin'ny taona maro izay, efa tsy takatry ny akamaroan'ny Malagasy intsony ny lanjan'ny fananganan-tsaina. Natomboka amin'ny sekoly fanabeazana fototra izany, mba ho raiky tapisaka amin'ireo ankizy madinika tany ketsan'ny fampandrosoana, ny fanajana ny fanevam-pirenena sy ny hira-pirenena, endrika hita maso sy reny sofina maneho ny fahaleovantena. Ny fanajana ny sainam-pirenena io zany rehefa maneno izay feokira ny hira-pirenena izay na aiza dia tokony mijanona ianao ary tokony manala satroka ianao, tokony manakombona elo ianao raha ohatra ka mitondra elo, tokony manao jiry atrika ary ny tanana manara-batana. Tsika manko na tokony andraiky mpanjakana aza indraindray dia zatra atao eto aloha ny tanana ohatra dia mandeha ny hira-pirenena, adinitsika zany ny lanjana izay le hoe fanajana ny sainam-pirenena izay, fanajana ny hira-pirenena izay, nefa izay ilay fitiava-tanindrazana famerenana ny fitezana amin'izany fitiava-tanindrazana izany ny antony izao tetikasa izao izay hoe natomboka teto amin'ny EPP Vohiboly androany fa manerana ny Madagasikara zany izay soratsika ministeran'ny fampianarana fanabeazana nanao an'izay fiaraha-misala izay, nanao an'izany fiaraha-mientana izany. Tafiditra ao anaty velorano faefatra ny faneken'ny filohan'ny repoblika tamin'ny vahoaka Malagasy ny fametrahana ofisialy ny fampianarana sivika sy ny maha-olo-pirenena. Araka izany, fanomboana ihany ity natao teto amin'ny sekoly fanabeazana fototra eto Vohiboly ity. Mbola itoy ary paritaka manerana ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara ny etika fanentanana raha ny fanazavana.
Santatra Mavarano zany zao fa ny fitezana amin'izay hoe fanabeazana olom-pirenena vanina, fanabeazana olom-pirenena ho tia tanindrazana izay dia hitohy ary haharitra zany. Miainga zany amin'izany hoe fanajana ny hira-pirenena, ny sainam-pirenena fa mitohy amin'ny hoe fanajana ny fananam-panjakana dia izay rehefa nytanina napetraka tamiko teo, ny fikolokoloana n'izany fananam-panjakana zany, ny fahatsapana ny fananana ny ombonana, ny fahatsapana hoe ilay firenena mila isika malagasy aloha ny tia azy. Natomboka androany araka izany ny tetikasa famerenana indray ny asin'ny fitiavan-tanindrazana. Tonga ny solitena ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta teny amin'ny EPP Vohiboly, ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa sady ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa misy olo-toerana, ny ministry ny serasera ary ny sekretera-panjakana eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena misahana ny zandarmaria. Fa tontolon'ny finoana dia nanomboka androany fanamarihana volana Ramadany ho an'ireo mpino Silamo. Ray volana no anatanterahana izany ary manadanja lehibe ity fotoana ity raha nambanan'ireo mpino. Tatajivery asa. Miankina amin'ny fahitana ny volana no anatanterahana ny Ramadan. Satria Ramadan matoa manomboka dia nisy témoin zany nahita volana hoe nipoitra le volana. Ilay volana mipoitra teo iny dia iny no volana Ramadan. Ka ny référé zany tato nisy nahazo téléphone avy maintrano, nisy téléphone, nisy nanao témoin tagny hoe nahita marina zay, nahita volana dia fa Madagasikara zany à partir an'izay nanomboan-Antananarivo androany. Le mosquée ato en particulier. Adidy tsy afa-misaraka amin'ireo mpino Silamo ny volana Ramadan ary volana masina no andraisan'izy ireo izany. Iray volana no anatanterahana azy, mety ho 7 na 30 andro izany. Ankoatra ny fifadikanina, manana ny fepetra sy dikany manokana ity volana ity. Dia io zany dia tsy maintsy raha salama anao, raha salama saina aloha voalohany indrindra. Dia avy eo anao tsy marary. Ka izy io adidin'ny Silamo tsirairay, salama saina izy, tsy marary, dia tsy maintsy manao fifadian-kalina izy mandritra ny volana Ramadan. Le mifadihanina teny lazana an'le Ramadan fotsiny fa le Ramadan amin'iny na anao zao ataontsika hoe Silamo manao Ramadan na provoquen'olo teny vazaha miala tsiny hoe raha misy miprovoque anao zany hiady na manompo anao miteny tsotra hoe zao manao Ramadan tsy afaka mifamaly aminao. Zany hoe sacrifienao zany le tontolony anao manao Ramadan dikan'izay misakrifie miezaka mifehy-tena na mijery olo manao lamba hafahafa na hifamaly amin'olona tsy azonao atao zay raha vao mitezitra anao dia simba Ramadanao. Araka izany, mba hanovan'ny toetra ny tanjona ao amin'ny fanatanterahana ny Ramadan, tsy manakana ny asa mandraray isan'andro izany. Raha tsy haivina, azon'ireo mpino Silamo ny misakafo sy misotro rehefa miletika ny masoandro. Ny alina kosa afaka mivavaka any amin'ny mosquée tsirairay avy ihany ny tsirairay. Izay no antsoina hoe tarawe. Ny fanaovana fety iarahan'ny daholobe no hanamarihana ny fahavitan'ny Ramadan. Araka izany, mifono firaisan-kina lehibe ho an'ny mpino Silamo ity volana. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara atao tompoko. Maro karazana goût aminazy, tsara loatra zamiana aminazy. Zitsika jiaby, bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Baitelma vous a présenté Ny Vavao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.